Misy ireo mpiadina tsy tonga nanatrika ny fanadinam-panjakana CEPE raha ho an'ny Sacré-Cœur no soa manokana. Rehefa miravina tanteraka ny disadisa ara-politika eto amintsika vao afaka manome datim-pifidianana mazava ny Senita. Sazy miantra 2 taona an-tranomaizina no azon'ny Zakarias Patrick. Miditra amin'ny laharana TBB indray ireo fiarakodia manomboka androany. Ankafaliana trano tomboky lasy tomboky vavy ny tsy dia nantokatrano amin'izao hariva izao. Manasanao indray ary anaraka ny fampalalam-baovao eto amin'ny Cool TV sy ny Cool FM hatramin'ny farany. Ny lafim-baovao ara-politika dia ny mahakasika ny fifidianana avy hatrany no mboantsika ity fampalalam-baovao ity. Tsy kivy ny Senita amin'ny fanohizana ny ezaka natanterahana ny fifidianana. Miankina amin'ny finiavan'ireo mpanao politika raha nambaran'izy ireo no ahafahana manafaingana izany. Araka ny Assemblée Générale ny Senita sy ny Assemblée Générale élargie androany niarahana tamin'ny experts internationaux dia mbola tsy afaka manome tetiandro raikitra aloha isika satria miandry ny fempotoana napetraky ny zika Madagasikara sy ny fivahany disadisa politika misy eto amin'ny firenena. Nefa na izany aza raha te hiotra mba tsy ho taona fotsy ho an'ny fifidianana tokoa ny taona 2024 na année blanche électorale dia ireto no fempotoana tsara ho fantatry ny vahoaka miaino antsika sy ny vahoaka mijery ary ny mamaky antsika. Izay miankina indrindra amin'ireo fepetra napetraky ny zika sy ny SADC ary ny Union africaine izao révision chronogramme izay napetraky ny Senita izao ka niarahana tamin'ireo experts internationaux. Izany hoe ny fanomezany an'ny Senita ny lista vaovao raikitra avy amin'ireo cour électoral spécial vaovao izay hipetraka Antsoazy. Raha ny proposition de révision du chronogramme des activités du processus électoral izay hozaraina ho anareo mpanao gazety ary dia hozaraina ho anareo mpanao gazety ihany koa ny aide mémoire izay nomeny zareo avy amin'ny zika antsika eto Madagasikara amin'le point fito ho tanterahina. Ka anatin'ireo point fito izay napetraky ny zika ireo dia ny efatra amin'ireo moa no miantefa aty amin'ny Senita. Ao ny fametrahana ny promulgation de l'ordonnance izay ahitana ny candidat hiala ao anatin'ny liste ny candidat teo aloha. Ao ihany koa ny fahazahoana ny ordonnance portant réforme et restructuration ny cour électorale spéciale. Ao ihany koa ny publication ny nouvelle liste définitive des candidats. Ka rehefa ireo liste ireo tonga eto am-pelantananay dia ho tonga ny fotoana 80 andro jour J moins 60 hialan'ilay candidat na autorité politique na les fonctionnaires d'autorité. Dia manomboka eo zany dia ho avy lay point jour J la présidentielle la premier tour dia jour J plus 20 jours no amoana les résultats provisoires présidentielle la premier tour. Jour J plus 35 no anaovantsika amoana ny résultat définitif ny présidentielle la premier tour. Jour J plus 63 ni présidentielle la deuxième tour couplé avec les législatives. Jour J plus 83 jours ni résultat provisoire en présidentielle la deuxième tour. Résultat provisoire en législatif zany dia jour J plus 93 jours. Ary ny résultat définitif zany législatif zany dia jour J plus 123 jours. 183 jours zany ireo fepetra na ireo andro andrasana ireo amin'ny scénario faharoa satria ny scénario voalohany moa dia miandry ny avis avoakan'ny cour HCC raha ampitso izahay. Na dia eo azy ireo olana mbola tsy voavaty dia vonina ary mampanantena ny hanome tanàna hatrany ireo mpiara-miasa avy any ivelany amin'ny torohevitra ara-teknika. Orahena tatio aoriana vao nivoaka ny didim-pitsarana mahakasika ny raharaha Zakarias Patrick izay nazahoany sazy miantra 2 taona an-tranomaizina fanatetiany namana Maritsona. Raha tamin'ny 7 sy 30 minitra ny fotoanan'ny fanomezana fa ivoahan'ny didim-pitsarana mahakasika ny raharaha ny tangalamena Patrick Zakarias dia tamin'ny 2 sy 30 minitra vao nivoaka izany. Izany hoe ora enina be izao no niandrasana izay didim-pitsarana izay. Dia lazainy izy fa meloka amin'le fanaovana
taratasy osoka sy fampiasana osoka. Dia lazaina koa izy famelika fa hoe nananao fananam-baraka. Ka le sorona izy madiodio amin'le hoe ny fanakorontanana fiainam-pirenena. Dia roa taona tranomaizina sazy miatra no nasaziana azy ary 1 million de francs de dommages intérêts. Dia misy ihany koa 5 francs. Ny zavatra tiana marina fotsiny aloha zany rehefa mivoaka izay didy zay dia hoy izay hoe gaga ihany zay satria mazava tsara mihitsy na henonareo na henony rehetrarehetra fa ny osoka izay navoaka ny Zakariasy tamin'ny fotoana io dia osoka tany amin'le olona mety namoaka sy nampiasa an'ireo zavatra eo ary namoahana entana voarara dia ny andramena zany. Ka io zany dia verina izay natonga anay milaza hoe mangataka zay fa fanamadidio. Gaga ihany koa zay satria raha nangataka le olona reo hoe 1 franc symbolique dia mahazo 1 million de francs izy amin'izao fotoana izao. Zany hoe raha nangataka 1 franc zany izy dia namena 1 million. Izay hoe afanga izy zany tafa ohatran'le nangatan'le olona zany namena le mpangataka onitra. Dia ao koa zany le filazana le hoe misy 5 francs avy aiza koa io 5 francs io fa zany hoe zavatra marina zany dia tsy maintsy anao fampakarana fitsarana ambony zay dia hiteo zany fandehana raha reo satria ny zavatra tiana marina koa zany ninina zavatra misy dia zao hoe raha politika le izy fa tsy raha hoe tena raha hoe droit commun izao fotsiny tsotra. Ka tiana marina amin'izay zavatra zany raha mbola misy foana raha resaka politika dia reny politika reny mandalo foana reny satria ny régime dia mandalo ihany koa. Fa raha fa miova le fitondrana rehefa avy eo dia mety hiova koa zany didi-pitsarana satria raha politika le izy. Ka hozy zay rehefa mandeha zany le izy andeha appel hitantsika mifandehany fa mety angamba amin'izay fotoana zay fa miova ihany koa ny régime dia mety hiova ny fandehan-javatra. Eo amin'ny lafin'ny fampianarana kosa indray dia ny mahakasika ny fanadina-panjakana CEPE androany. Tomefiolona teo anolohan'ny fohy be mpanadinana teo amin'ny Sacré-Cœur Anoso anio tolony andro ireo ray aman-dreny mankaherin'ny zanany ara-batana sy ara-tsaina no tazana. Nisy tamin'ireo mpiadina no tsy tonga nanatrika izany fanadinana izany raha ho an'ny Sacré-Cœur Anoso manokana. Misy 20 ireo tsy tonga nanatrika amin'ny fanadina-panjakana voalohany anio tetsy amin'ny Sacré-Cœur Anoso raha nizotra ny lamina amin'ny ankapobeny fanadinana CPE. Ny fahasairana indray aman-dreny no antony voalohany mahatonga an'ireo mpianatra mijanona mianatra ka tsy mahavita ny taom-pianarana hatramin'ny farany. Hatreto aloha mbola tsy fantatra fa ny taletsekoly zao misy milaza hoe tena efa niala tany tena fotoana izy zany hoe vita ny inscription dia niala le mpianatra dia tsy tonga tsiny. Zay dia rapitsa amin'ny enina sasamarin zay manomboka manao correction dia vita ny correction dia avy hatrany dia manao dépouillement ny anarany ankizy rehetra dia manomboka manambatra ny anarany ankizy tsirairay avy amin'izay le copie any rehetrarehetra zany biscuit moa ny filazanay azy manao biscuit zany zay miasa alina satria ny transcription tsy maintsy mitomboka ny alarobia lakamisy. Tamin'ny fotoana fakana rivotra dia tomefiolona teo ambavahadin'ny fohy be mpanadinana ity. Ireo ray aman-dreny manohana ny zanany tazana ka manamafy hatrany ny fanohanana an'ireo mpiadina toa ny Judite sy ny rainy. Misy manatsara opération de problème de SVT mouche de français de géographie mbola nanao milamina tsara mihitsy no famanako anazy ito ary tsisa anina mihitsy fa dia nianatra tsara mihitsy izy mbola anao révision fa manina mbola vonina hatramin'ny farany ka dia mbola makahery any ankizy zany mbo tsy ho taitaitsy izy zany mbo vonina tsara n'izay mbo tony. Misy 30 ireo sekretera dia 90 no naparitaka eo anivon'ny efitrano fianarana raha mpampianatra raika amin'ny 20 no iroso amin'ny fitsarana. Manampiny eo amin'ny lafin'ny fampianarana trany Andriamatoa ajo Andrianenarivelo ka ny tao amin'ny sekoly Saint-Claude Ambomandroso indray no nahazo fanampiana fanampanazavana hoe hatrany. Ny alahady teo no notokanana tao amin'ny sekoly Saint-Claude Ambomandroso ny potsy eo amin'ny sekoly. Fotoana ihany koa namoahana ireo mpianatra informatika miisa 30 ka nanomezana mari-pahaizana azy ireo. Nandritra io fotoan-dehibe io nanolorana Andriamatoa ajo Andrianenarivelo no anjara birikiny fanampiana ity sekoly ity izay manofana mpianatra informatika efa 10 taona izao.
ordinateur complet iray natolotry ny malagasy miara-miainga nisy olo tena azy nandritra ity lanonana ity. Ny fiasana ny finoana arainasa ihany koa dia tonga nitondra ny anjara biriky no fanampiana ny sekoly. Tonga maro tany toerana ny fanotrona ireo mpikambana ao aminy. Miisa 770 ny mpianatra ao amin'ity sekoly katolika ity. Lamesa sy lanonana nirahana tamin'ny firemay monina Mariana ty andro alahady ity tao Ambohimandroso. Fisaorana kosa natolotry ny solon-tena ny sekoly izao fanomezana nataony Andriamatoa azo Andriananarivelo azy izao. Mbola eo amin'izay sehatra ny fampianarana izay ihany efa manomboka amin'ny vidin'ny fitaovam-pianarana sady ireo ray aman-dreny amin'izao fotoana izao. Hita ihany anefa fa sahiran'izy ireo raha nambaran'ireo mpivarotra. Fanatediana avy hatrany. Mbola vao manomboka ny fialan-tsasatra dia efa mividy ny fitaovam-pianarana ireo ray aman-dreny hialana amin'ny mety olana rehefa atombotra ny fidirana. Mety hisondrotra tokoa mantsy ny vidin'entana amin'izay fotoana izay rehefa mahatonga entana vaovao ireo mpivarotra. Fa na amin'izao fotoana izao aza dia mahita ny mpivarotra fa misedra olana ny ray aman-dreny. Hita ilay olona hoe tena ao anatin'ny krizy. Miena zany raha izay komandiny any am-pianarana zany dia ahena fa tsy ataony arakarak'ilay lista. Tamin'ity tena hita be mihitsy izany hoe sahirana ilay olona tratran'ilay krizy. Ny fitaovan'ireo kolonga eny amin'ny ambaratonga fototra sy ny akany fibeazana no efa vidin'ny ray aman-dreny amin'izao fotoana izao. Ireo mpianatra lehibe kosa dia mbola miandry ny valim-panadinana vao hiroso amin'izay fividianana fitaovana izay. Hatreto aloha dia mbola tsy misy fiakarana mihitsy ny vidin'ny fitaovam-pianarana eny an-tsena eny. Mahalon'izay fahasahiranana mahakasika ny fidiran'ny mpianatra izay dia misy ny vahaolana atolotry ny banky BNI Madagasikara. Fatatsika zany fa amin'izao fotoana zany fotoana fialan-tsasatra ary fotoana ihany koa zany hikarakarana ny rentrée scolaire zany dia dikan'izay zany raha olontsotra zany mila vola zany izy entina manatatelaka zavatra kanefa ihany koa moa zany amin'izao fotoana mbola ririnina dia betsaka koa ny olona zany izay manararaotra manamboatra ny trano na manavao ny trano na manamboatra trano dia eo koa zany BNI mampatsiahy fa misy an'ilay hoe capimo zany ahafahana manao zay fanavoazana zay zany. Lafim-baovao ara-tsosialy kosa indray misafidy ny fanafiana nitranga teny amin'ny Fokotany Ambodiady hatramin'ny zoma hatramin'ny taona 2024. Raha nilamina ny fandriam-pahalemana tatoato dia nilokatra indray ny halatra kisoa nanomboka tamin'ny 4 Jona lasa teo sy ny asabotsy ny foalahady teo. Ny tsinain'ireo kisoa no avelan'ireo mpangalatra rehefa avy manapozina sy mamono ireo biby fiompy ireo izy ireo. Vonoly le kisoa dia nasorony tao anatiny ilay izy ary kisoa be voka be dia nasorony daholo ny tao anatiny dia nety ny vatana kisoa dia nisy kisoa vatony anankiroa nitsindromin'ny antso fotsiny dia avy eo tonga dia lasa n'ilay anankiroa. Telo zany ny ray very tamin'ny 24 juin. Nanao fitarainana izay nakany Fokotany dia nakany amin'ny polisy efa ny antso gendarme ihany koa zay tamin'izay fotoana izay fa avy ny herika dia tsy afaka nanao ninina ny alika. Tsaika le kisoa hita mihitsy hoe banga satria iny mba fidiram-bola misy eo aminay fa tsisy lakisoa fampanarahana. Atseno satria izy ngamba mety mampiasa fitaovana hafa ny tsainona anazy tsy hoe mampiasa fonka sa hoe ahoana tseno mihitsy ilay izy aloha. Maraina vao fantatsa hoe very le kisoa. Efa tsy nainy sisy ny apetsany ao anatin'ny tranony. Ny antony izay satria mempozina zany ilay izy dia ilay tsy nainy tsy maintsy tafataraka ajanony satria iny tsy azo hoanina satria mihinana pozina ilay izy dia mivatany netiny fa tsy nainy ajanony ao anatin'ny tranony. Ndaisinay aloha zao dia nakany amin'ny Fokotany dia avy eo nakany amin'ny polisy satria nisy karapanonjon'olona tsatsa zany teny Tambary teny nisonja dia naterina tany amin'ny polisy ilay izy dia tsy hay aloha izay toyan'iny aloha tsy fantatsa intsony. Rehefa nandray ny fitarainana ny Fokotany dia nandefa izany tany amin'ny polisy araka ny vaovao azo teny anivon'ny komisaria Ambohimanariny dia mbola manatiady izy ireo. Raha nambarany ihany koa dia mbola tsy afaka mandray fanapahan-kevitra izy ireo mahaloana ny karapanondro sy ny kopia hitan'ireo tompona kisoa teny amin'ny tanimbary. Mbola tsy misy araka izany ny fanambarana ofisialy nataon'ireo tompona andraikitra teo anivon'ity komisaria Ambohimanarina ity. Miezaka hatrany anefa ny Fokotany mahaloana ny tsy fandriam-pahalemana misy any an-toerana. Zany amin'ity tanàna ity zany misy parti tena mazoto misy sanandro dia mandray tsy tapaka amiko amin'ny telefona amin'ny dia efa mba miantso ny mpamonjy voana rehetra ny polisy zay no ataonay Fokotany Ambodiady. Mahaloana ny tranganisy teny Ambodiady dia nisy ny fotoana nampiahianim-ponina teo amin'ny Henakisoa namidy teny an-tsena.
Fa eo amin'ny lafiny toekarena kosa indray raha ny salanisana voaka ny FNUAP dia ny 3 malagasy dia eo anelan'ny 10 ka hatramin'ny 7 taona avokoa mila tsinjovina araka izany ny hoavin'ireo tanora ireo ka izany indrindra no antoko-pisian'ny salon de l'entrepreneuriat et de l'emploi andiany voalohany ny 7 sy 20 jolay ho avy izao etsy amin'ny lapan'ny tanàn'Analakely. Iompany indrindra amin'ny fananganan'orinasa sy ny fitadiavan'asa moa ity hetsika ity, isy ihany koa ny fananana ho an'ny tetikasa mahomby indrindra. Maro ireo vondrona politika resy lahatra amin'ny fanovana tiany vovonana malagasy miaramiainga hoentina eto amin'ny firenena nampahafantarina ireo mpikambana amin'ny MMM tany Ambositra izy ireo izany omaly. Fanatedina viatrany. Fampahafantarana ny vondrona politika miaradia amin'ny malagasy miaramiainga na ny MMM, ny fanapahan-keviny rotsaka hofidiana ary ny hevitry ny MMM manoloana ny toetra rahan-kehitriny no nentina Andriamatoa Ajo Andriananarivelo na anoloana ireo mpikambana MMM tao Ambositra omaly tolakandro. Tsindriko tsara tamin'ny zareo hoe ao anatin'ny fanovana dia tsy akory ny zava-dehibe izay mieritreritra ny latsaka fa isika ianareo any tena zava-dehibe ao anatin'ny fanovana. Raha tsy isika ny resy lahatra izay fahareseko lahatra irery tsy mampiova ninninona. Pejy vaovao an'i Madagasikara indray no soratana. Za amin'ity izahay ary mino aho fa ianareo koa mba halao boky vaovao an'i Madagasikara amin'izay mba soratantsika. Isan'ny faharesen-dahatra ka nahatonga azy hilatsaka amin'izao fifidianana ho filoham-pirenena izao ihany koa ny fitsinjaram-pahefana tena izy ka tsy hisy atao anjorom-balana ho zanakikiala hafa intsony ny faritra rehetra. Tsy misy fandrosoana eto izy raha tsy miara-miainga ny faritra rehetra. Mahakasiky ny raharaham-pirenena dia namafisy ny kandida Ajo Andriananarivelo fa ny fifidianana izay ho filoham-pirenena no tokony atao aloha satria tsy manana filohan'ny repoblika intsony isika dia filohalany ka hanaraka ny maha-repoblika. Maika arak'izany io izy ny fanatanterahana ny fifidianana nefa natodina toy inona azy dia tsy maintsy atao anatin'ny fanarahan-dalana tanteraka izany. Manohana trano ny kandida Ajo Andriananarivelo ny antoko RPSD sy leader Fanilo ny andindininy avy hatrany. Ivondrona politika miaradimo araka ny fanazavana teto dia ivondronan'ireo mpanao politika maromaro manohana ny kandida Ajo Andriananarivelo. Tsy tonga ho azy ny fanohananay any Andriamatoa Ajo Andriananarivelo. Fiovana amin'ny fanaovana politika, fiovana amin'ny fitantanana ny firenena ka Andriamatoa Ajo no hitanay fa afaka hitondra an'izany fiovana zany amin'ny repoblika fahefana. Raha momba ny Ambositra, raha momba ny Romania, verezinao lavitra aby ny olona rehetra fa tsy anisy na vitanao raha fampandrosoana amin'ny faritra. Betsaka ihany izay minisitra fanajariana ny tany teto Madagasikara zay fa dia tsy anisy na vitanao sy tonga matetika ohatranao teto. Nisy ny fitsofandrano nataon'ireo ray aman-dreny tao Ambositra ny kandida Ajo Andriananarivelo mba aleo ahalasana amin'izao fandraisany anjara amin'ny fifidianana hatrany firenena izao nandritra ity fihaonam-be ny MMM tao Ambositra ity. Ny mahakasika ny fitaterana kosa indray tapitra omaly ny ilarana fiarakodia TBA ary nanomboka androany dia ny ilarana TBB indray no zarainy etsy anivon'ny Sampandraharaha misana ny fanomezana laharana tetsy Ambohita. Ny tombony isan'ireo fiara naka-laharana teny anivon'ny Sampandraharaha-panome izany. Raha tamin'ny 15 Janoary 2024 no nanomboka ny zaraina ny laharana TBA dia fito volana taty aoriana dia lany izany. Tapitra omaly alatsinainy 15 Jolay ny laharana TBA na série TBA eto anivon'ny centre matriculateur n'Antananarivo. Nanomboka androany talata 15 Jolay indray zany fanomezana laharana TBB na série TBB. Ny moto sy ny fiara manokana ary ireo fiara fitaterana no betsaka indrindra tao anatin'ireo fiara teo aloha nahazo ny laharana TBA ireo. Araka ny fanazavana teny an-toerana dia nihamaro ihany koa ireo mpivarotra moto izay nisokatra nandritra ny enim-bolana voalohany tamin'ny taona 2024 iny. Nahatratra 17 izy ireo raha toa ka manodidina ny 10 izany isan-taona. Nisy kosa nefa ireo izay tsy nanara-dalàna no voatery nakatona. Ireo fiara vaovao sy ireo efa niasa fa mbola laharana avy any ivelany ary farany ireo laharana avy any amin'ny faritany moa no mahazo laharana ao amin'ny Sampandraharaha misahana izany etsy Ambohita. Mbola lafin'ny fitaterana ihany fa ny eo anivon'ireo seranana. Mbola niteraka resabe teny anivon'ny seranam-piaramanidina teny ny fametrahana n'ireo devance de sûreté aéroportuaire na ny RSA ny volana jona lasa teo. Nisy ny fandiniana ny fomba fanatanterahana izany io androany tetsy amin'ny Carleton Nanosy fanampanazavana avy hatrany.
Ny volana jona lasa teo nisy ny fijerena ny fomba fandradrana sy ny fitantanana ny seranam-piaramanidina teto Madagasikara izay nataony aviation civile internationale. Ratsy dia ratsy ny vokatra azon'ny Madagasikara satria saika nazo ny antsoina hoe programme grave de sûreté isika na ny PGSU. Ny antony voalohany dia ny tsy fananantsika olona na siofanana amaky ireo fitaovana fitsiriana eny amin'ny seranam-piaramanidina eny. Noho ireo ezaka izay efa natomboka nefa dia nahazo fampiatona izy io. Efa nanomboka nampiofana ny olona anampahaizana manokana amin'izay tokoa mantsy ny ACM amin'izao fotoana izao. Mba hanazavana amin'ny olona rehetra mpanjifa rehetra sy ny olona izay voakasika ty fametrahana sûreté eto amin'ny aéroport'ny Madagasikara ty mba antanina ny zareo ny impact ny ty le RSA le redevance izay angatahana amin'ny mpanjifa mba fandraisany anjara amin'ny ny etomanana ny fonctionnement le système de sûreté izay atao eto Madagasikara. I fivoriana izay natao tetsy amin'ny Carleton Anosy androany io dia nahafahan'ny mpandray anjara rehetra nametraka ireo fanontaniana manitikitika azy ka tao anatin'izany dia maro ireo nangataka ny hijerena fomba hafa amin'ny fanatanterahana ny fakana ilay aba antsoina hoe RSA mba tsy hampisy ny filaharana eny anivon'ny seranam-piaramanidina mialoha ny fiangan'ny sidina. Io RSA io moa no entina amatsiana ireo fanatsarana izay ilain'ny seranam-piaramanidina malagasy ahafahany manaraka ny fenitra. Dia iny ihany koa no entina mamarany ny fampahalalam-baovao iny isaoranao naraka izany hatramin'ny farany. Isaorana ihany koa ny koadinao fampiefoloana ampiakanjon'ny tenanay ny sampana fampahalalam-baovao kosa dia mamy fotoananao indray ho amin'ny raha-mpitso tahaka izao veloma tompoko.